izay mpifaliana no iarabanantsika tsirairay avy any an-tokantrano any na tratran'ity alahady farany taona 17 sy 20 ity dia misaotra ny tompo isika fa tofona izy niaraka tamintsika nandritry ny taona iny a dia androana ny farany taona dia tsara raha mbola hisaorantsika azy a izay rehetra ataony a eo amin'ny fiainantsika noho izany indrindra dia nofidina manokana ho anao ny teny ao amin'ny salamo fa 300 salamo fa 300 faharoa mana hoe amin'ny anaran'ny tompo eny aoka hisaotra ny tompo aho ka tsy hisy ho adiny hokony soa nataony amen aka teny fampahirezana ianao ao anatin'ny toriteny avy eo fa araka nefa fantatrao dia alahady farany taona androany dia ny marika tsara indrindra amatarana ny mahazanak'andriamanitra antsika dia ny fahaizana misaotra sy mankasitraka ary miderany anarany amin'ny alalan'nyreto hira fiderana ireto a no anehontsika an'izay Thank you.
Mandrava tu mani e fiki tramafia ori tu pumala ti sara sara fa ni fievi chance ku ti takachini sa ku kana yala sanya ku ya no fona ni la ku ti tatana na tia ku Kachini sa kyu Kana yala sa nya kyu Yanao, yanao, yanao Fona nui la kyu Kalaina sila tala taina zauti angai na fa ni fiemi chante kyu si takachini sa kyu kana yala sanye kyu yano fona ni la kyu si tantana na tse kyu si takachini sa kyu Isambulama tukyanawa
Tiens, recule les photos,
yau nana ba ilazak ireo tsiary tro itantarana fitiavana fotoana mamy ankafisiko indrindra de ny hoe ho anilanao satria tsara loatra ny mianaka aminao azavane afanany de ianao matamane tena mamy ambany elatrao mitondra hay fa mifiadanampo fasambarana tiako loatra anao andriamanitra fitiavana aza marariary to mpiaino vavaka fa mila ny sandrinao a hoe fa mora solafaka aza ilaozanao fa mitanao miangavy ao raha sitrakao aza marariary to mpiaino vavaka fa mila ny sandrinao a hoe fa mora solafaka aza ilaozanao fa mitanao miangavy ao raha sitrakao tiko ny tsy hoeo amin'ny lalao zay ho vitanao iray minitra azy anao no mandao tsy te hiverina amin'ny aizina toy ny fahiny toy ny zaza tsy misy mpiahy irery mangina fa mila ny sandrinao a hoe fa mora solafaka aza ilaozanao fa mitanao miangavy ao raha sitrakao aza marariary to mpiaino vavaka fa faka aza ilaozanao fa mitanao miangavy ao raha sitrakao aza ilaozanao fa mitanao miangavy ao raha sitrakao Fifalina wise
ni diaku maiti atranire wanyamina kufa ni ani diaku kanyutupu kwane deyana oh izani diaku maiti atranire wanyamina kufa ni ani diaku kanyutupu kwane deyana saku time timia oh izani diaku maiti atranire wanyamina ufa biani tiaku kanyutupu kwane deyana na mandalu wa utolirini totuluni to yesulira bamitala utupuo ni viva va Thank you.
Ni fa mi jao
ti sasa try and now miss out on now wow si me ti sasa try and now Soratra masina izay noraisintsika teo dia fisaorana sy fankasitrahan'Andriamanitra no tokony asongadintsika amin'izao farantaona izao. Mety marobe ny zavatra niainanao tamin'ity taona 17 ity, kanefa ataovy ao an-tsaina fa fitiavana lehibe tsy takatry ny sainao mateo ianao mbola natratra ny androandroany. Ka miendrika isaorana ilay Andriamanitra mpahary antsika dia ndao a akalesina aka fampahirezana miaraka amin'ity mpanompon'Andriamanitra anankiray ity. Ia manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika indray a any an-tokantrano any amin'izao maraina izao, ary miarabantsika rehetra natratra ny faran'ity taona 17 ity. Rehefa farantaona tahaka izao a dia matetika isika te hanao jerytotika ny lasa
mba hahafahatsika mandinika hoe inona indray no tsara tokony atao a, inona ny tsy mety tokony ho avaozina mba hahafahatsika hiatrika ny taona vaovao a ampahomiazana indray. Tokony atao indrindra izany satria ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe fa ny fahaiza-mandamina tsara ozy izy no entinao miady, hoabolana fahaefatra amby roapolo andinin'ny fahenina. Noho izany raha anao jeritodika ny lasa isika dia andaontsika hijery ny tenin'Andriamanitra hoe tataky ny ahoana ny tokony atao rehefa anao jeritodika ny lasa ka te hiampita amin'ny taona vaovao izay fanantenantsika ahafahantsika miatrika ho avy feno fitsikina, ho avy feno fifaliana ary ho avy a feno fahombiazana. Tsy afa-miala amin'Andriamanitra nefitsika ny amin'izany satria ny tenin'Andriamanitra amin'ny Apokalipsy toko voalohany andinin'ny fahavalo manao hoe izao no alfa sy omega, hoy ny Tompon'Andriamanitra ilay ankehitriny sy taloha ary ny ho avy. Izany hoe raha ohatra ka te hijery anao jeritodika isika dia misy sitrapon'Andriamanitra tokony fantatrintsika ao satria Andriamanitra dia Andriamanitry ny taloha. Ary raha ohatra ka hibanjina ny ho avy isika satria fieritreretana izany indrindra ankehitriny dia mbola mila miakina amin'Andriamanitra isika satria Andriamanitra no tompony ho avy. Taka ny ahoana ary ny tokony atao raha anao jeritodika ny lasa isika. Raha anao jeritodika ny lasa isika dia aoka isika tsy hijery izay rehetra mety nakivy, aoka tsika tsy hijery izay rehetra mety tsy vita, aoka tsika tsy hijery rehetra tsy hijery izay rehetra mety tsy nampaomby atsika, fa andao kosa isika anisa ny fitahian'Andriamanitra izay niainantsika nandritra iny taona 17 sy roa arivo iny. Ny farany androany izy ity fa saingy izao misy fitahiana be da be nomen'Andriamanitra antsika ny amin'izany. Hoy ny tenin'Andriamanitra mantsy hoe misaoran'i Jehovah ry fanahiko ary aza misy adinoanao ny fitahiny rehetra. Rehefa manao jeritodika dia ny tsara indrindra dia ny fisaoran'Andriamanitra. Aza donoina nefa naintsika velonaina anio azy e, dia noho ny famindrapon'Andriamanitra e, noho ny fitiavan'Andriamanitra e, ary indrindra noho ny fitahian'Andriamanitra antsika tsiray avy. Ekena, mety misy zavatra tsy tianao, mety misy zavatra tsy nafinaritra, mety misy zavatra noeritreretinao ho notanterahana fa tsy mbola tanteraka ankehitriny, tsy mahakivy izany. Fa hoy ny tenin'Andriamanitra hoe misaora an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra fa izany ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Mila mahay misaorintsika e, ninina zavatra nitranga dia mila mahay misaorintsika. Ary hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Timoty voalohany toko fahaefatra andinin'ny fahaefatra hoe fa ny zavatra rehetra nataon'Andriamanitra hoy izy a dia tsara avokoa ka tsy misy tokony ho lavina raha raisina amin'ny fisaorana. Ninina ny anantsika tao anatin'iny taona iny dia aza donoina fa tsara avokoa ny tenin'Andriamanitra raha ohatra ka mahay misaotra isika. Davida dia lehilahin'Andriamanitra anankiray tena tia misaotra an'Andriamanitra. Ary raha mandinikitsika eo amin'ny Baiboly a dia ny salamo izay nysoratan'i Davida no salamo manentana ny olona tena hisaotra an'Andriamanitra isan'andro a isan'andro. Tsy mahagaga izany satria rehefa hifidy an'i Davida Andriamanitra ho mpanjaka dia hoy izy hoe nahita olona araka ny foko ao izy, izany hoe radiniana. Dia anisan'ny tian'Andriamanitra indrindra tao amin'i Davida araka ny fon'Andriamanitra dia ny fahaizan'i Davida nisaotra azy. Nandalo fahoriana izy, nandalo tsifisiana izy, nandalo ady marobe Davida, nandalo fitahiana ihany koa izy, fa tsy adino ny mandrakariva nisaotra an'Andriamanitra. Ary izy hoe misaora an'i Jehovah ry fanahiko ary izay rehetra tao anatiko a misaora ny anarany masina, ny ao anatiny iray manontolo mihitsiny no tia ny hisaotra an'Andriamanitra. Na dia nandalo ady mafy azy izy dia nitsiky sy nisaotra an'Andriamanitra mandrakariva. Izany hoe ny olona mahay misaotra an'Andriamanitra dia anisan'ny voakilasy ao anatin'ny olona araka ny fo n'Andriamanitra. Davida izao tsy nieritreritra ny mpanjaka izany fa satria nisy toetra tsara hitan'Andriamanitra tao anatiny hoe ity olo ity mahay misaotra ny amin'ny zavatra rehetra dia ho asandratro izy. Dia ny ho tsara ne fa raha ohatra tsika ka himenimenina ny amin'ny ho avy, raha ohatra tsika ka hitomaniny amin'izay tsy vita dia tahaka antsinanao nenina teo amin'ny fiainantsika Andriamanitra. Andaontsika hisaotra azy satria ao anatin'ny fisaorana dia misy fanalahidy ny fisandratana eo amin'ny fiainantsika. Jesosy a dia tokony hoianarantsika ihany koa ao anatin'izay fahaizana misaotra izay. Nisy taona Jesosy teo anatrehan'ny tsy fampiana dia nisaotra an'Andriamanitra, teo anatrehan'ny fahafatesana dia mbola nisaotra an'Andriamanitra. Ohatra teo anatrehan'ny tsy fampiana dia nahita olona tsy omby 5,000 be dia be izy, tiany hovokisana ireo nefa tsy nisy teny an-tanany ankoatra ny mofo dimy
sy azandrano sy azandrano anakiroa tsy nymenimenina ny tompo fa nanandratra ny masona izy dia nisaotra izy ary rehefa nisaotra izy dia nizaraina mofo sy ny azandrano ary hoy ny tenaandriamanitra ny siambony rombifolo sibika magaga izany satria ao anatin'ny fisaorana dia misy andriamanitra miasa misy tanin'andriamanitra mameno izay mbola tsy misy a eo amin'ny fiainatsika teo anylohan'ny fasan'ny lazarosy izy ny olona rehetra mitomany ny olona rehetra miandro hoe inona no ataon'ny tompo eto fa izy dia mbola nisaotra an'andriamanitra ary avy eo izay vao nyteny hoe lazarosy mivoa dia nivoaka lazarosy nitsangana tamin'ny maty tiana ambara hoe jereo tsara mila mahay manahaka an'i jesosytsika eo anatrehan'ny tsy fisiana eo anatrehan'ny mety zavatra mampitomany andaontsika hisaotra raha ianao jery todika isika izany dia andaontsika hisaotra an'andriamanitra anisan'ny anankiray koa fomba fijery tahaka izao rehefa atao hoe vitany jery todika dia mibanjina indray antsika hoe inona ny hoetranga manomboka rahapitso ary inona hoetranga manomboka amin'ny taona vaovao io dia anana fanantenantsika hoe mba tia omby indray mba tiana ho taona ho hafa kely indray mba tiana ho taona feno fitsikina indray dia hoy aho mampahery anao any an-tokantrano any hoe miatombo miaraka amin'andriamanitra mandrakariva aza donoina mandrakariva ilay tenin'andriamanitra hoe izao ozy izy no alfa izany hoe izao ozy andriamanitra no fiandohana noho izany aza manomboka raha tsy efa nresaka tamin'andriamanitra ianao aza manomboka raha tsy efa nandray teny avy amin'andriamanitra ianao aza manomboka raha tsy nomen'andriamanitra saina ianao anombohana tetikasa vaovao indray jereo tsarane noa zao a tao amin'ny genesisy toko fahadimy tsy nanomboka tetikasa mihitsy izy tsy nietsika mihitsy izy raha tsy andriamanitra no teny hoe noa mila manao sambo ianao tetikasa faran'izay ngeza indrindra tsy takatry ny saina ahoana ny anatanterahana an'izany sambo 50 ny alava metatra ny alavany ny sakany 50 metatra ny avony 50 metatra ny riana anankitelo tsy takatry ny saina izany fa saingy izao rehefa tolontsaina avy amin'andriamanitra dia tsy maintsy tanteraka ny antony anaovana ny sambo tsy ho an'andriamanitra ilay izy ny antony anaovana ny sambo ho an'ny noa sy ny ankohonana ilay izy ianao koa ne manana tetikasa ho anao sy ny ankohonana hoe miatombo miaraka amin'andriamanitra mety nomezana be noa tamin'izany sarotra dia sarotra ny tetikasa saingy izao rehefa andriamanitra ny mombanao dia tsisy matohatra anao izany tahaka an'izany ny noa miatombo miaraka amin'andriamanitra ianao ary indrindraindrindra mahaiza misaotra amin'ny zavatra rehetra ry havana malala amin'ny tompo a dia ampahery ianao a ity taona izay nalovantsika ity hoy aho teo hoe mety zavatra tsy nafinaritra misaora amin'ny zavatra rehetra ary raha nomana tetikasa vaovao indray dia izao enoy andriamanitra ao anatin'ny vavaka fa ombanao izy mandritro taona vaovao io hivavaka isika raha eo misaotra anao izay amin'ny anaran'i jesosy misaotra anao izay satria nomenao ity taona 7:50 ity eny mety misy zavatra nampitomany eny mety misy zavatra nantenaina tsy azo fa isaoranay ianao izany satria mihoatra noho ny zavatra rehetra dia mbola nomenao aina izay mbola nomenao hery mbola nomenao fahasalamana mbola afaka miresaka aminao ankehitrin'izay dia mametraka ihany koa nefa ny ho avy ny tetikasa rehetra aoka tsy hanomboka izahay raha tsy manana fifandraisana tsara aminao satria voasoratra fa ianao ny tompony fahombiazana aoka hopetraka y mandrakariva eo ampelantananao izany satria ianao ilay tompony taloha ianao ilay tompony ankehitriny ary ianao ilay tompony ho avy ianao ilay tsy toa miazona ny zavatra rehetra misaotra ray amin'ny anaran'i jesosy ary fiadananao an-tokantrano tsirairay avy amen rehefa farantaona toy izao tokoa dia matetika fanaovana ilay atao hoe bilan izany hoe fandinihanao ny zavatra nitranga rehetra teo amin'ny fiainanao a nandritry ny taona iray manontolo atonga anao aminaviana ihany koa hoe inona ny zavatra tsara tokony hotohizana inona ny zavatra tsy nety tokony hoatsaraina mbo tokony hovaozina amin'ny taona izay voahiditra iny dia aza tao ambany zavatra mihitsy ny fikarakarana ny ara-panahinao misaorany jehovah ry fanahiko ary izay rehetra atao anatiko misaorany anaran'ny masina hoy ny tenin'andriamanitra tamintsika teo ka noho izany a isaory azy
mety hoe nisy fahoriana, nisy ny aretina, nisy ny fiafiana maro isan-karazany, fa matoa ianao mbola velonaina dia mpandresy ianao nidikan'izay, dia ilay Andriamanitra hitokinao mbola ampandresy ianao hatrany a raha mbola fikitra aminy ianao. Dia mankahery ianao, dia androany ihany koa ny fotoana anaovana fety satria hoe farany taona fa tsaroa fa zanak'Andriamanitra ianao, dia ny misaotra sy miterazany tena tsara indrindra. Izay mahakasika aniny anaraka hery isika dia andray vahiny anankiray rehefa avy eo. Soavana vovonjy ao noho ny fahasoavanao. Chano talk na dikeli fa fitiavana. Devo vuntiao
fahasoavanao. Dia amin'ity alahady faran'ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo ity dia manambahiny ny fandaharantsika mpanakanto efa diso fantatry ny maro ao anatin'izay hoe hira fideran'izay miala Rakoto Mamonjy a. Tonga soa atao anatin'ny fandaharana ny ompi dia mbola tsy tara ihany koa raha miarabanao na tratran'ny krismasy. Dia miarabany feno hery ihany koa sady miarabana tratran'ny krismasy a, miarabany mpijery ny TV plus rehetrarehetra. Na tratran'izany krismasy izany dia mino fa nankalaza n'izany tamin'ny mpifaliana daholo tsika rehetra. Eny ary dia amin'ity anio ity a faran'ny taona moa izany dia misy an'ilay hoe réveillon, dia manana ny fotoana manokana ho an'izay ihany koa nitaritra miala Rakoto Mamonjy a mba hampahafantaro anay sy ny mpijery ny tokantrano mahakasika an'izay. Manana programma tokoa ny tarika miala Rakoto Mamonjy a amin'ny réveillon, izany hoe 31 décembre manomboka amin'ny valoora ka hatramin'ny dimy ora maraina ao amin'ny galerie Mialy Beorivika no ifamotoana antsika. Dia raha tonga eo izany ianao amin'ny valo dia efa tsy hoe tsy afakandro ianao fa hijery projection, efa misy projection nomaninao a. Dia manomboka amin'ny sivitsika anao fanompoampy vavahanao fisaorana sy fideranan'Andriamanitra noho ny mbola tombonandro omeny antsika natratran'izao andro izao. Dia misy solotena ny avy any amin'ny FBFJKM izany toroteny ao a. Dia avy eo a sady mandeha ny sakafo a no mandeha ny animation isan-karazany izay efa tsy zoviana aminareo fa afantaranareo ny tarika miala Rakoto Mamonjy. Fa hono ao miala somary ngezangeza ihany mantsy galerie Mialy Beorivika io, aiza ho aiza ao amin'ny otrangeza be io ilay toerana? Raha tonga eo amin'ilay plaque be misy hoe galerie Mialy ianao dia miakatra totohatra dia any amin'ny troisième étage ihany ilay espace lehibe izay ifamotoana antsika. Efa nitenenao teo mahakasika ny projection a ny animation izay ahafantarana anareo amin'izay koa vetivetika dia tonga ny amin'ny 20 alasy amin'ny 5 maraina. Aiza ho aiza indray mahakasika ny sakafo ny omana amin'izay ve ianareo mpikarakara? Tena ny omana tokoa. Ohatran'ireny sakafona mariazy mahazatra antsika ireny e, entrée anankiroa, vary sy laoka, desera, dia mbola misy gâteau ihany koa fiarapanana tratran'ny taona. Dia amin'ny farany indrindra ho an'izay mbola maharitra maraina mihinana vary amin'anana izy dia tonga any an-trano izy dia tonga dia matory. Ie, dia androany mantsy ilay 31 décembre dia raha mbola tsy nahazo an'ilay invitation a dia raha tonga ve izao za tonga ao amin'ny valo alina mbola tsy nahazo invitation dia possible mbola mahazo ve? Finery koa izao ve nitonga dia tsy ampandrosoka fa nahenao io ary raha ohatra ianao ka mbola tsy niomana fa mety hoe androany vao nisy mety manana na androany vao tapa-kevitra tongava fa dia tonga soa ianao izany hiaraka hifalitsika hideran'Andriamanitra. Misy nasaina manokana amin'ny fotoana io sa miala Rakoto Mamonjy irery any? Ie, misy nasaina manokana narindra antsan'i Kristy moa dia tena namana mpiara-miazakazaka tsy mifankafohy dia izy mba nasaina anotrinao. Isakafo ny tena tokony nalehany ao fa efa tonga ao ihany izy dia nararotana hoe ndao mba hampiara-peo e. Ie, dia afatra farany sisa miala a androany tena be dia be ny réveillon isaky ny toerana tsirairay avy a manana ny safidiny tsirairay fa mba hampahereo sady tany olona hoe inona ny tena mpiavaka ny eo androany io? Tena hiavaka io androany io a, eo aloha ny fiarahamientana amin'ny fiderana dia fifampaherezana ihany koa satria hiatrika taona vaovao indray tsika dia mila atao ambony tsara moral miaraka amin'i Jesosy a. Dia hiavaka ihany koa ny fifaninanana karaoke, raha manatalenta ianao izany amin'izay karaoke evangelika dia efa miomana manaova kely répétition aloha androany maraina. Dia raha manatalenta ihany koa ianao manana fanomezam-pahasoavana amin'ny fahaizana baiboly connaissance générale isy ny atao hoe question pour un chrétien, misy fanomezana mahafinaritra be ho an'izay mahazo a. Ie, dia mampirisika anareo mba ho avy fa tsy haneniny ianao a, tsy diso anjara, tena ho faly ianao a, ny haim-panahy tombo a,
ny taona vaovao zany tena raisintsika amin'ny mpanantenana sy amin'ny firafirafony. Eny ary. Dia sarany be dia be mialy Rakotomamonjy ny eventa tao anatin'ny fandaharantsika tamin'ny androany ity. Dia anio manomboka amin'ny valoraly izay fotoana izay ka hatramin'ny dimora maraina ho feno dia feno ny fandaharam-potoana. Mbola misy mitapakily ny toerana androany ao amin'ny galeria mialy eny Behoririkely. Dia mirarisoa anareo izahay dia mirarisoa tsika sarany. Ho an'izay mitondra fiara assuré mi-parkina aza matahotra. Ie, dia mirarisoa antsika rehetra dia rariva izany a. Misaotra betsaka ny fenoherina mpandroso sy ny TV Plus a. Misaotra anao nanaraka teo. Ie, dia izay ihany koa ny fotoana izay natokana andraisana vahiny fa tohizantsika amin'ny alalan'ny fiderahana ny fandaharana. Sous-titrage Société Radio-Canada.
Fanai, famasina yanau. Ni
fosy saina mampanay anangatra anao. Alleluia Hosanna, ina fiderana, ina fiderana. Alleluia Hosanna, Alleluia Hosanna, ina fiderana, ina fiderana. Alleluia Hosanna. Fa tu ki ya zo
lavake Efa umanu tupa chike mvalu mbavaka Upurfumia mchiki zan fisti manavake Na mifali, miubi Mifalis, miubi, mifali Na mifali, miubi Mifalis, miubi, mifali Alefa, alefa Alefa, sai Farana ny fandaharantsika tamin'ity androany ity ny fisaorana dia ho atolotra an'Andriamanitra atolotra ihany koa ho antsika mpijery tsirairay avy any an-tokantrano izay niaraka taminay tamin'ity ny ity ho averina ho vakiana aminao aloha ny teny eo amin'ny salamo fahatelo amin'ny zato ny andiny faharoa manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo eny aoka hisaotra ny Tompo ao ka tsy hisoadiny loko ny sonataona Amen. Dia rehefa farantona toy izao tokoa dia fanaovana ny fisaorana tsirairay ho antsika izay teto foana nanaraka ny fandaharana miompy hatramin'izay ka hatramin'izao dia misaotra be dia be anareo mpijery dia mino fa mbola hiara-dalana hifampitantana foana isika raha sitrapon'ny Tompo amin'ny taona 8:30 io dia misaotra be dia be ihany koa ny ekipan'ny Prod Plus rehetra mankasitraka ny ary botika izay nampiakanjon'ny mpanolotra foana hatramin'izay ka hatramin'izao dia miraroso ho azy ireo misaotra ny Sofira Betokotany izay nanao ny taovolo sintaren'ny mpanolotra ny fandaharana miompy hatramin'izay ka hatramin'izao ary dia manolotra fisaorana ihany koa ho an'ireo mpanompon'Andriamanitra marobe izay niara-niasa tamin'ity fandaharana ity tamin'ny fitondrana ny tenin'Andriamanitra mitondra hero anao ny fisiany ireny toroteny ireny mitondra lesona ho anao na mpiarina anao sy nampitraka anao ny fisiany izy ireny a misaotra ny Tompo isika fanomena ny mpanompony ary misaotra anao mpijery izay mbola niaraka taminay foana mirary soanao miteny ity mirary farantaona mafinaritra be ary ratain'ny Tompo ianao dia mbola andray ny taona vaovao 8:30 apetreo ambany fahasoavana ny fiainanao dia manaova fety sambatra eo ambany voninahitr'Andriamanitra hatrany saotra indrindra manome fotoananao indray a amin'ny herinanao toy izao indray veloma tompoko